Fal miarapa tsika manaraka ny serasera 3 minitra androany indray. Voalohan'indrindra aloha izao tsika vao tafahoana eto amin'ity serasera 3 minitra ity tamin'ity taona ity dia miara-patratry ny taona dia mirary soa tsika rehetrarehetra izany. Engany mba ho lasan'iny 8:30 iny ny zavatra tsy dia metimety loatra fa zavatra hafinaritra amin'izay indray koa no iainantsika amin'ity fitafifidianana izany vao nanao an'ity serasera 3 minitra ity indray dia hiverina mahazatra, hiverina amin'ny resaka mahazatra na dia tsy maintsy hisy ara ny resaka jerotodika kely mikasika an'iny fifidianana iny. Zaho aloha izany nanana fijery pesimista. Zany hoe tsy nanam-po zany hoe ilamina ohatra an'izao taorianan'iny fifidianana iny fa efa natahotra hoe sao dia izy indray nikorotana toy ny tamin'ny taona hafa fa isaoran'andriamanitra fa mba tsy nisy an'izay zavatra izay. Ko arabaina manokana ny filoham-pirenena lany a Andrinirina Rajoelina nifidy azy ny 5500 ny vahoaka izay nifidy, izany hoe 5500 ny atsasaky ny vahoaka mpifidy a. Ny tena nifidy azy fa zany hoe io le resaka hoe matoe ianao tsy mifidy a dia manaiky izay lazain'ny olona rehetsarehetra eo. Dia izy aloha izany ny filoham-pirenena antsika mandritra ny 5 taona. Ka tahaka ny olona rehetsarehetra dia mba manana fanirianako izay alefa ho an'ny filoham-pirenena ihany koa a. Ny faniriako lehibe indrindra dia hoe aoka tsy hotanterahana ireo nofinofo nandritra ny propagandy. Aoka mba izay zavatra azo tanterahana ihany tanterahana fa tsy maninona. Ny malagasy dia mahalala fa hoe promesse politika, zany hoe velorano politika nandritra ny fifidianana ireny zavatra ireny ka tsy ho voatery tanterahana. Tsy ianao rery ny voalohany tsy nanatanteraka velorano politika izay tsy azo tanterahana fa betsaka ireo efa nanao an'izany. Nisy ohatra no niteny hoe 3 volana dia ho tapitra ny delestazy kanefa ny hatramin'izao mbola misy delestazy ihany. Velorano politika izany azona vato rehefa lany ianao a dia aoka mba ho tanterahana izay zavatra tena ilain'ny vahoaka fa tsy zavatra maniditsidina mety tsy ilain'ny vahoaka. Betsaka ny zavatra mbola manahirana ny vahoaka ary ianao ihany nahita tamin'ny debat izay ny fanaovanareo tamin'ny Ravalomanana fa hoe ny kapoaka ny malagasy aloha ny tena important, izay izany tena manan-danja hoe ahoana ny amokisana ny malagasy a amin'izao fotoana izao ny amokisana malagasy tsirairay fa tsy ny miamibitra na hoe ny bulletin na hoe fiaramandehany anaty rano. Tsy mbola tena ilain'ny malagasy izany a fa ny tena ilaina amin'izao dia ahoana ny nanany vary te ho voky isan'andro mba hoe isaky ny hariva dia mba mahatsindritsia. Eo koa ny trano fialofana tsy voatery bulletin fa manana trano ahafahana mialoka ny tsirairay, ny fahasalamany tsirairay mba misy toerana ahafahana mandeha mitsabo a. Tsy voatery zavatra lafo be tsy takatry ny rehetra fa na ny dispensera isaky ny tanàna raha dia efa ilaina. Zavatra fototra ohatra izay izany tena ilay malagasy amin'izao fotoana izao a. Ka izay ny teneniko hoe tsy maninona na tsy ho tanterahanao raha nofinofy ambony tsy takatry ny malagasy ihany fa ny zavatra takatry ny malagasy a no tanterao voalohany. Dia mirary soa anao izany no andriamatoa filoham-pirenena ary mirary soa malagasy ihany koa. Ny faniriana dia hoe mahasamy ahita ny mamy daholo tsika rehetrarehetra amin'ity taona vaovao ity a sy amin'ny 5 taona manaraka dia afaka 5 taona indray a mifampitady amin'ny resaka fifidianana ho an'izay vonona irotsaka amin'izany. Dia mametraka amin'ny veloma ho antsika tsirairay avy a fa amanaraka indray velomany tompoko.